Fa eny anivoniko minina indray kosa dia isan'ny olana izay sedrain'izy ireo ny fatapetra ny tampesan'ny ben'ny tanàna kanefa ny atreto dia mbola tsy voafaritra mazava ny fotoana anatanterahana ny fifidianana kominaly isan'ny mametraka olana moa ny sy ny fahasahiranana eo amin'ny fitadiavana fiaraha-miasa amin'ireo mpiara miombinantoka ara-teknika sy ara-bola ihany koa araka izao tatitra hoentiny ravaka ny andriamanalina izao. Valopolo isanjato ny kominina manerana Madagasikara ny tsy maharaka ny fandoavana ny garamam-piasa, tsy araka ny fanjakana fobe intsony ny fandoavana ny fanampiana tokony homen'ny kominina. Anika voatery mitady fiaraha-miasa ny mpiara-miombinantoka ara-teknika sy ara-bola ireo kominina, raha nambara ny andriamatoa Afitra Andriamosa, ben'ny tanàna ny sabotsy namehana. Ny fanatanterahana andraikitra goavana tahaka izany anefa dia mitaky olom-baovao ny fitantanana ireny kominina ireny hoy ity ben'ny tanàna ity. Antony nanosika azy rahateo anangana fikambanana vonona iray asa ny ben'ny tanàna amin'ny kominina 70 ao anatin'ny distrika Navaradrano izany ka nanambarany fa ny kominina no kitro ifaharany fampandrosoana. Zay moa izany misy fikambanana tanora maromaro ao anivon'ny fitaterana izay mandraindra sy mandraindraikitra amin'ny resaka fitaterana dia mametraka kandida maromaro amin'ireto kominina 70 ato amin'ny distrika Navaradrano reto. Satonany amin'izany andriamatoa rakotoary solandy realize zay kandida mahasamandray andraikitra amin'ity kominina ngeza be ato amin'ny distrika Navaradrano ity. Eto Madagasikara mihitsy raha toa ka tiana ny ilazana an'izany satria kady kely dia anisany be mponina ary be mpifidy ny lehibe indrindra. Namafisiny ity ben'ny tanàna ity fa efa tapitra ny taona 120 ny fepitaom-piasana ireo ben'ny tanàna manerana nosy ka tsy azo hitovirana intsony ny firosoana fifidianana kominaly. Efa eo am-pelatanany senita ankehitriny dia mbola entina manatanteraka amin'ny fifidianana ka heverina hoy izy fa tsy tokony hisy sakany intsony izany.